Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 20 febroary 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 21 febroary 2024 amin'ny enina ora maraina. Hisy alin-drano avy atsinanana na atsimo atsinanana ateraky ny varatraza sy ny andro ratsy miforona ao atsinanan'ny morontsiraka afovoany atsinanan'ny Nosy. An'onjabe na aery araka izany ny ranomasina ka tombanana hahatratra roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra ny haavon'ny onja. Anio, 19 febroary hatramin'ny rahampitso, 20 febroary 2024. Toy izao ary ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano, mahazo ny filazana miloko maitso ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo, izany hoe manomboka eo amin'ny tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Vohimena. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany amin'ny tanjon'ny Angotsy, hanorana tandrifin-drahona mety iray kotroka indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 18 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na Hery ny ranomasina, haavon'ny onjo roa hatramin'ny telo metatra, hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, Andorambaratra, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na Hery ny ranomasina, haavon'ny onjo roa hatramin'ny roa faingo enina metatra, hisy alin-drano avy atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na Hery ny ranomasina, Haavon'ny onjo, roa hatramin'ny roa faingo enina metatra, hisy alin-drano avy atsinanana. Tolaniara hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilaometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe na Aery ny ranomasina. Haavon'ny onjo, roa hatramin'ny telo metatra, hisy alin-drano avy atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'ny Ankaboa, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Mety hanorana tandrifin-drahona ny alina, ny any avaratr'i Toliara. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Toliara, adin'ny-mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra, hahatratra roa metatra ny tapany atsimo. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana na avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, Hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy avaratra andrefana na avaratra ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho sivy kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava, hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka indraindray, ho avy andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, an'onjabe indraindray. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra anaty oram-baratra. Fampitandremana momba ny alin-drano. Ho an'ny fampitandremana miloko maitso, roa hatramin'ny dimy andro mialoha ny hatongavan'ny alin-drano vaventy. Mbola milamina ny ranomasina fa kosa samy mailo. Aza miandriaka lavitra mihoatra ny roa andro intsony. Fantaro ny fotoana hisehoan'ny alin-drano, Kajio arak'izay ny fahafahana miverina an-tanety. Ho an'ny fampitandremana miloko mavo, iray hatramin'ny roa andro mialohan'ny hatongavan'ny alon-drano vaventy. Aza miandriaka lavitra na mihoatra ny 12 ora na amin'ny alina intsony. Akaro amin'ny toerana azo antoka ny lakana sy sambo ary ny baka. Mialà amin'ny morontsiraka ny mpanjono sy ny mpitsangantsangana. Ho an'ny fampitandremana miloko mena, efa voakasiky ny alon-drano na ho voakasika ao anatin'ny 12 ora manaraka ny morontsiraka. Aza miandriaka intsony. Ajanony ny fifamoivozana an-dranomasina. Aza milomano intsony. Ialao lavitra ny morontsiraka sy ny tora-pasika. Mandritra izany fotoana rehetra izany, henoy tsy tapaka ny vaovao mahakasika ny toetry ny andro. Izarao vaovao ny toetry ny andro ny manodidina anao, araho ny toromarika omen'ny tompon'andraikitra eny an-toerana.